Mandray anjara amin'ny fambolekazo valo ambin'ny folo sy roa arivo ny ministeran'ny harenana trano sy ny jono onkoha izay fonenan'ny harenana trano maro toy ny trondro sy ny kraiba no nivolena teto Andratanjy, Fokotanjy, Andasibe, komunina ambanivohitra, Isantany, Antala. Ny ministran'ny harenana trano sy ny jono Gilbert François no nitarika ny fotoana tany amin'ny toerana. Fotoan'ny fambolekazo tokoa amin'izao fotoana izao ary ny olona rehetra na ny entreprise na ny administration dia efa manomboka manazana antsika ndray kosa moa izay ny mahatsara nyity fambolena hombo ity na fambole vavona hoe ntsika ity satria tsy miandro fotoanana izy io. Hitantsika ny mahazava-dehibe ny fanaovana an'izany, hitantsika reo olona rehetra ambiny VOI zay atao renato miara misalahy ary tena manana finiavana mihitsy hanao an'izany zavatra zany satria haintsika tsara be ny tokony ambolena nyity hombo ity. Ireo vondron'olona ifotony dia VOI ihany koa dia nandray anjara feno tamin'nyity fambolena onko atao Antala ity. Tena tanjonay zany amin'n'ity fambolena mangrove ity zany satria izy ity zany azahoan'ny besiny maro tombontsoa ka rehefa vagny mangrove io zany marobe ny loko ato zany ny foza ny vorongana ny oragna sy ny tarindreny igny zany azahoany vahoaka tombontsoa. Ary avy faharoa magnaraka zany koa zany le alina mangorovy koa zegny lasa brise vent koa zegny aminy aty satria zany manalefoka le tsiodrivotro rehefa misy ny cyclone zany le miantefa amin'ny tanàna le misy zay mbanany magitra aminy ranomagitra ny aminay. Notokanana iantsoana andritra ny fitsidiana nytanterahan'ny ministry ny arendrana trano sy ny jono tany amin'ny faritry savahiny ny dopo fiompiana trondro tany andapa miampitsena famarotana trondro tao ambodisatrana tany sambava.